Reto ranga anankiroa reto no anisany manabotry any Madagasikara. Afera BNI ato Asinany Ridge, afera Jirama Asinany Ridge. Reo ny fournisseur amin'ny électricité any Madagasikara, de tsy afaka miala amin'ireo ny Malagasy. Na président iza na président iza te hiala amin'ireo, de tsy afaka miala amin'ireo. Moa le dondrombelona anankiray ry Andry Rajoelina moa efa nahafantatra hoe tsy afaka miala zany fa voafatotra amin'ireto anankiroa reto, de vao may nanaborotsaka pataloha, de vao may pire koa moa. De ahoana ny fomba ny zareo, ahoana ny fomba ametrahan'ireo resaka hoe main tentaculaire amin'ny tanintsika? Amin'ny voalohany aloha, de resaka afera BNI iny lava be loatra, fa misy olona nispolier an'io, nazon'ny le Ridge fianakaviany zany ny part majoritaire ny BNI. De efa fantatrinareo koa fa ny Banque centrale malagasy efa tsisy vola intsony ao fa nalainy zareo nahodina andry zareo ny Rajoelina sy ny firongony. De fantatrinareo fa reo koa firongony. Fantatrinareo ve hoe fa le Ridge io, le Asinany Ridge io, ny interlocuteur privilégié an'ny FMI sy ny Banque mondiale? Fantatrinareo ve zay? Zay le mampisy any aminazy ny PM. De fantatratsika hoe ny antony mahatonga ny PM eo amin'ny tsika amin'izao satria hoe mitady financement extérieur, financement ny BNI sy ny FMI. Fa tadidio fa io ranga io no interlocuteur privilégié ny Banque mondiale sy ny FMI. Tsy gasy fa io samy bailleur de fonds. De ahoana ny fomba andrareo ny intérêt andrareo hoe tsy indépendant mihitsy ny Jirama? Jirama zany manao vente à perte, ary tsy afaka mihitsy izy, ary tsy afaka mihitsy ny Jirama hiala amin'izay vente à perte zay, satria ny prix ny coût-any reto enjana be, coût-any énergie hoentin'ny reto zany, resaka fuel sy ny tariny ny RG. De ny le anankiray io panneau solaire, c'est le grand géant de panneau solaire à Madagascar. De zao mifandehana, ohatra ny Banque mondiale manontany hoe manome vola zany, hoe mamatsy vola amin'ny Madagasikara, de miforcer any Malagasy hanao réforme. De le réforme, tadidio tsara fa tsy maintsy miavantage any le Asinany RG. De tsy intérêt-any mihitsy ny hoe indépendant ny Jirama, fa izy foana no natao fournisseur. De fantatrinareo koa le chemin an'le vola amin'ny Jirama, mody mandefa vola amin'ny Banque mondiale, de mody alefa any amin'ny Jirama. De tsy maintsy omena ty vola be koa ty le RG ty, de tsy maintsy averina omena koa ny ministra tao sy ny mpitondra ao ambony ao. De ohatra hoe de vola kely fotsiny miasa ho an'ny Jirama au final, fa le vola kely miasa ho an'ny Jirama iny mbola tiako mbola omena azy. Donc tsy ho tafavoaka mihitsy le entreprise, satria encerclé an'izy roa lahy. Ny anankiray énergie solaire, hitanareo tsara le andro le manao publicité an'le bus esko, bus électrique zao, électrique ho an'inona zay? Ho an'ny ito énergie solaire ito. Manao tsara ny promotion izy tamin'izany fotoana izany. Rehefa antsika amin'ny teny hoe miala le Andry Rajoelina, le Ravatomanga sy ny firongony de toy ny anisan'ny firongony tony mihitsy raha nampianatra tony efa mipetraka hatramin'izay mitsetra ny arenan'ny Malagasy zay valala. Am'izao vanim-potoana fanovana zao hoe tena tsapan'ny olona fa hoe misy fiovana marina eto, misy zavatra tsy latsika banky iraisam-pirenena, tsy latsika tahirim-bola iraisam-pirenena nge de miova eto Madagasikara. Ary zany ny olana io, problème ny Jirama io, problème ny Jirama. Tsoroko amintsika eno tsara, voaka malagasy fity, tena hoe mila mokondo tsika am'ty zavatra ty. Ary raha anao fanovana atsika, de tsy maintsy fanovana miaraka amina mokondo, fa raha tsanytsika tsy avitany. Manana mainmise matanjaka be any am'ireo mpamatsy volatsika reo Iasinay Ridge zao vena, ary io fototry problème ny Jirama io androany. Hoeninareo foana ny détail an'izay zavatra teneniko zay, fa izy zay teneniko anareo androany zay, manana mainmise matanjaka be any am'ireo mpamatsy volatsika reo Iasinay ny Ridge zao vena. Na ny Banque mondiale ary de lasa mbola aneretsika hoe aleo Iasinenina no miandraikitra ndry sy ry sy ry. Tanko mila mokodotsika, mila fandona ny Banque mondiale tsika. Tsy mety io raha namana io zay fotsiny any izy, fa raha tsy mikapoka latabatra ohatra zany tsika, fa mbola manaiky foana ok ary zany, satria banque iraisam-pirenena ny teny, de Iasinay Ridge any, ny Asinay Ridge eto tsika ny raisina. De miteny anareo fa zay ny fond ny problème ny Jirama. Raha hitondra vahaolana zany tsika anatsarana ny Jirama, de mila tsy asinainina ny ao anatiny, mila tsy asinainina na Irijy na Varosainina. Rehefa tsy asinainina fotsiny. De mivaha io problème Jirama io. Fa reo Hasinaina anakiroa reo mamono ny resaka Jirama. Zay de aloha de apetrako amintsika zany. Reo zany mila miala tsy ao anatin'ny sehatra famahana ny olan'ny Jirama eto Madagasikara, de mivaha io olana io. Za miteny aminareo fa amin'ireo président izy dimy mirahalahy reo, misy ny efa mahatsapa an'izany. Za tsy hanonona anarana. Ary tena mahatsapa mihitsy hoe raha tsy midrikina kely tsika de miverina amin'ny teo aloha ihany. Zay nge ny olantsika io. Maty vazaha misolo vazaha io. I Andry Rajoelina no lasa fa ny olona hafa solon'i Andry Rajoelina mbola eo ihany. Miaro an'izay intérêt zay. De zay no mahatonga antsika hoe amin'ity indray maka ty miala tsiny ah. Fa mila mikapoka latabatra tsika ary mila mokondoha kely ty. Fa Jirama ny fototra nampiongana an'i Andry Rajoelina teto a. Tadidio tsara zany. Donc tsy à l'abri tsika tant que tsy mbola mivaha ny olan'ny Jirama. De iza ny fototr'izay? Reo Hasinaina anakiroa reo. Hasinaina Filatex, Hasinaina Jovena. Reo roa reo ihany ny fototr'izany problème zany. Tsisy ankoatran'izay. Dikany, raha tsy ireo zany ny voadakantsika tsy ao anatin'ilay resaka Jirama, de tadidio fa mbola mandringa ohatran'io foana io Jirama io. Zay ihany ny zavatra mipetraka. Reo zany mila tsy mikitika Jirama mihitsy ary mila manana fahasahiana tsika amin'izany. Tadidio tsara an! Zavatra roa mampitafiditra an'ilay Hasinaina ao anatin'ilay resaka Jirama. Ameko anareo tsara mihitsy le vahaolana sy le fototr'olana. I Hasinaina anankiray an, io resaka panneau panneau io. Izy ny ao ambadika io. Zay le Hasinaina Filatex zay. Izy sady io panneau panneau io an, no io groupe groupe io an, izy ny ao ambadika io. Manaraka tsara nareo hatreo an. Raha vao resaka panneau panneau zany, sy resaka groupe groupe, zany hoe ny thermique sy ny resaka photovoltaique, de le Hasinaina Filatex zany ny ao anatin'izay. De le Hasinaina anakiray indray an, ny resaka solika, ny gasoil, na ny resaka solika mavesatra ny fiolona, izy indray ny ao ambadika io. Donc, tsika zany raha ohatra ka ataontsika hoe andao tsika haka ohatra anankiray, ametraka tsika groupe hafa, de iza ny hanakana antsika amizay? Hasinaina Filatex. Satria maninona? Efa mipetraka daholo ny azy ny groupe-ny eny, ary misy, ary misy, ary groupe-ny, ary groupe-ny, ary groupe-ny. De inona ny ataon'le Jirama, le Jirama le tena fanjakana sy le an'le vahoaka malagasy? Mividy ny herinaratra vokarin'ny Hasinaina Filatex tsika, amin'ny vidiny lafo, Fa avy eo tsika mivarotra mora. Inona ilay zavatra nazavain'ny syndicat Jirama? Ary zao no tena grave a! Manan'olona isaky ny sehatra tsirairay izy. Na ao aminay ao amin'ny solombavambahoaka ao ireo mbola olon'ny Hasinaina ny ao. Miady ho an'azy ao. Zay dia tsoriko aminareo dia olon'ilay Hasinaina anakiroa ireo mihitsy no ao anatiny. Olon'ny Hasinaina anakiroa ireo ny ao anatin'ny Jirama. Fa io syndicat androany miteny io no afaka mandona an'ireo. Inona moa no nahatonga ny Banky Iraisam-pirenena nametraka an'ilay vazaha? Rehefa napetraka ilay vazaha Dia ny mba tsy hibaikoan'ny fanjakana anazy. Mba tsy hibaikoan'ireto hasinaina anakiroa ireto anazy. Fa vitan'ilay vazaha ve izay mission an'izay? Ao anatin'ny syndicat an'ny jirama misy olon'ny hasinaina anakiroa. Mpiasan'ny jirama misy olon'ny hasinaina anakiroa. Mba hitanareo normal ve zany hoe jirama fototry ny olana eto Madagasikara? Minisitry ny jirama, minisitry ny angovo zany, Miala avy ao anatin'ny ministera dia aiza izy miasa? Ao amin'ny Filatex izy no miasa. Hitanareo normal zany. Zay nge mahasarotra an'le raharaha. Tonga dia fantatrao zany hoe ity olona ity tamin'izy teo amin'ny ministera niasa ho an'iza. Miala avy eo amin'ny ministera izy dia mahazo toerana ao anivon'ny Filatex. Ary tsy hoe tonga ao izy mpiasa tsotra, tale, cadre ao anatin'ny Filatex. Ny tale tao anatin'ny Jirama miala avy eo amin'ny Jirama lasa cadre ao amin'ny Filatex. Hitanareo normal zany. Niaro ny intérêt n'iza zany ny olona io tamin'izy cadre tao amin'ny Jirama? Tsy gaga tsika androany raha potika le Jirama. Au profit an'izy roalahy reo. Reo henontsika eny ah tsy fankahazo reo, aza adinoina fa karana foana reo na mifankahazo na tsy mifankahazo. Mety hitantsika aty amin'ny fananana aty ivelany aty hoe samy mitady ny intérêt-ny, samy te hahazo an'ity marché ity dia mifandona. Fa karana foana izy, na inona tenenao na inona tenenao. De rehefa raikitra ny pantsane pantsane, kemtseo kemtseo, de any zareo miresaka tsara anaty mosquée any, mivavaka mangina hozy le namako zay. Etsika variana manao deraina Jesosy kidobokidobo kidoboka ary amin'ny fiangonana zany zareo ato vavaka mangina lasan'ny harem-pirenena. Tsika miteny amin'ny teny tsy fantatra dos cross cross odo ary. Ny olona ato vavaka mangina ny harem-pirenenao no tsinjarainy. Manao karana mody miady. Very tsika. Zay nge zavatra le mila ahitana an'le fanovana io e. Raha tsy satsika zany mandona ifotony mihitsy an'le tena fototry le aretina nahazo antsika teto dia manao homamiadana eo foana io.